fanjakana marefo tsy tokony andry grevy fa miala rehefa tsy mahavita hoy ny PMH. Logiciel vaovaon'ny Sony takinany sy ny audit momba io hoy ny antokotsiky Madagasikara. Fifantsanana kanina U23 tafakatra amin'ny jingana manaraka i Madagasikara. Malatitra ny arabatomboka lasy tonga vavy tonga soa indray ato anatin'izao fampalalam-baovao izao manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovaon'ny politika avy hatrany ary mankafatsika ny fiarana amin'ity alina ity. Nitondra ny heviny mahakasika ilay logiciel vaovao ho ampiasain'ny Sony amin'ny fifidianana ny avy eo anivony antoko tsika Madagasikara androany. Nambaran'izy ireo fa tsy ho azo antoka izany. Nanao ny fanadihadiana Germaine Menjanary eo amin'ny sary sy rindran-tsary ny Andry Rakotomalala. Tsy mahatoko saka izay fa trondrony loka hoy ny solombavam-bahoaka no sady lehibe ny vondrona parlementaire aty mafetra lalamzafombolola androany raha niresaka mahakasika ilay logiciel izay navoaka ny Seny tamin'ny fomba ofisialy omaly. Tsy azo antoka satria ny mpikambany Seny ihany no nanao azy izay tsy nahitana solotena avy any ivelany eny fa na teknisianina malagasy avy amin'ny antoko izay tsy mitovy hevitra amin'ny mpitondra akory. Tsy hoe akory mametraka ia ny amin'ny tsy fahaizan'ny teknisianina malagasy tsy izay mihitsy fa ny fomba fanaonareo dia efa fantatray diso fantatray loatra ary diso fantatra ny vahoaka malagasy ny amin'izay fitaka izay ny olana ane dia izao hoe nareo mampifaniasa tanterahan'ilay se atenaniko hoe bakony voavidin'ilay mpitondra fanjakana dia miteraka ia foana ny zavatra takinay mitovy amin'ny concertation nationale dia ny hoe rehefa anao ireny ary hipetrahany amafana ny ia dia tokony misy zany solotena ny atoko politika indrindra ny avy aty amin'ny famonoatra manana ny manam-pahaizana koa izahay tany amin'ny famola volana aloha dia eo koa ny fikarakarana aty ambolohany aty alohan'ny fifidianana mandrindry ny fifidianana tokony misy solotenany zany hoe fanoherana zany eo ny solotena avy aty amin'ny fanoherana takina audit momba io logiciel io ho hatrany ny fanazavana mazava mantsy ny antony fa betsaka no mampiaya eo amin'ny fomba fiasan'ny Seny toy ny filazana fa izara tablette misy 5,000 ho an'ny fokotany kanefa manodidina ny 2 alina no isan'ny fokotany manerana any Madagasikara. Zao ohatra ny fanomezana tablette 5,000 tablette izay ho alefa ho aparitaka manerana ny fokotany. Fantatsika tsara fa manodidina 20,000 fokotany ny fokotany manerana ny nosy. Le 5,000 tablette izay ho ampiasaina mandritra n'le refonte liste électorale izay mandritra ny eo amin'ny 3 volana eo ny anaovan'ny Seny azy dia hoy izay hoe ho ampy fezany le 5,000 tablette izava ny fokotany mety azo an'ilay tablette sa ve atao toro zany le tablette hoe avy nampiasaina tary dia alefa ary indray manahoana amin'izay fotoana izay base de données enregistré ao anatin'ireny tablette ireny mety famadibadika arakaraky ny zava-misy zany. Ny application mobile ihany koa izay ho installena ao anatin'ny ao anatin'ireny base de données ireny zany. Eo ihany koa tyle hoe tao anatin'izay ny hoe misy le plateforme de traitement ny liste électorale izay ho ampiasain'ny Seny zany dia fijeriko anazy misy zavatra manahirana ihany koa sy mampiaya ao anatin'izay. Ny antony dia satria zao mahatonga anay miteny an'izany. Io plateforme izay ho ampiasaina io dia fantatsika tsara fa plateforme efa nampiasaina tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 2024. Zay zany ny zavatra anankiray tsara maria an'izay dia fantatsika tsara hoe nanahoana ny fahatombanana zany liste électorale tamin'ny taona 2024 zany. Raha ho an'ny antoko tim dia mbola nanamafy ny tokony irosona ny fikonan-doam-pirenena mialohan'ny fifidianana. Io ihany hoy ny fanazavana no ahafahana mitondra fifidianana madio eto amin'ny tany sy ny firenena izay mba ahafahan'ireo mpisehatra politika sy ny firaisamon'ny firenena mitondra ny heviny amin'ny fanatsarana ny lalana tokony ampisy izany fifidianana madio izany. Eny fa nahatramin'ny fanavozana ny mpikambany HCC sy ny Seny tsy olo ny fitondrana no ikarakara sy ikirakira ny fifidianana eto.
Tsy misy azo antenany intsony amin'ity fitondrana ity miariary amin'ny fiainam-bahoaka ny krizy lalina eto amin'ny firenena hoy ny fikambanana mpanjifa mirahina na ny PMH androany. Tsy tokony tompo-teny fantatra ny mpitondra fanjakana fa mila manaiky ny fahalemena aka hiala moramora eo amin'ny toerany. Ny antsipirian'izay eo amin'ny rindran-tsary ny Mathieu Princy. Politika ny famonoana afo sy sanoam-piarina eto amin'ny firenena ankehitriny. Tsy tantaratra intsony ny fampandrosoana miariary fa tsy voafeny ny fitantanana mpanjakana. Porofo mitohaka amin'ny tenda ny zava-misy ana ny malagasy amin'izao fotoana izao izay tsy mitsahatra amin'ny totongana anaty lalina hoy ny fikambanana mpanjifa mirahina na ny PMH. Tokony atsapatena ny mpitondra fanjakana fa tsy mahavita azy intsony ka tsy handresorina amin'ny toerany. Tsy nahitana taratra aloha izay natao hoe solidarité gouvernementale. Voamaika miamijaly ary mitombony tsy fanananasa sy ny insécurité eto amin'ny tany Repoblika Madagasikara. Indrindra tsy azo atao ambanin'ny zavatra fa tena mitaraina be ireo avatsika any amin'ny morontsiraka. Dia ozy izay hoe tsy andaikitra anareo zany zay manao ny adidinay. Anareo kosa ny fitondram-panjakana sy ny gouvernementa ny manatanteraka ny asa. Ka raha ianareo ny tsy manatanteraka ny asanareo ny tsara aminareo dia miala fa aza miandry asorina. Sekitarafana ny tsy fahombiazan'ny mpitantanana ny sehatra rehetra. Isan'izany raha solika izay niteraka fanehoan-kevitra maro tato anatin'ny andro maromaro zao. Efa nahatratra 570 ny fitarainana voarain'ny mpiaro-nozon'ny mpanjifa manoloana ny solika mitapoka. Manao ny asa araka nampandreketiny azy izy ireo saingy mitady fanadihadiana lalina sy fanapa-kevitra entitra avy amin'ny mpitondra fanjakana mahakasika ireo atidompo-kotrika amin'ny tiraraha ity. Tsy ny olona ty ambany foana no hiaran'ny ataontsika hoe fampisamborana fa misy ambony ao satria tsy tonga ho azy ao fotsiny. Ary raha namahafantatra ne iza daholo ireo mafia manodidina ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ny zavatra tediavinay ary takinay araka ny zo fototry ny vahoaka mpanjifa dia ny hoe ampifantaro anay aiza ny suitiny ireny enquête ireny. Ka raha ianareo tsy manao ny adidy sy andraikitra anareo dia tsy ilainay vahoaka mpanjifa ianareo hitantana firenena satria mbola nietra avy aty aminay vahoaka mpanjifa no anakaramaina anareo. Porofo izao rehetra misy izao fa miaina anaty krizy ny firenena. Tsy tokony tompo-teny fantatra ny mpitondra fanjakana ary tsy ziriziry amin'ny heviny fa tsy misy krizy eto. Tsy azo itovirana ary takiany mpiaro-nozon'ny mpanjifa ny sy ny fikoanantom-pirenena izay lalatokany hivoahana anaty krizy. Aza mitompo-tena fantatra hoe tsy misy ny krizy eto na hoe ianareo anatin'ity fitondrana ity amin'izao mahavita mampandroso ary mahavita ny filany ny vahoaka mpanjifa. Tsy atompoko aokotsika tsy fa misy krizy sosialy leto. Tsika tsy hamita bahoaka fa misy krizy politika eto. Dia gaga zahay Madagasikara ne raha manane ka raha toa ka tsy hifandinika ny lafokely rehetrarehetra eto amin'ity firenena ity azadino sy olombitsy akory ny havita hampandroso ny firenena. Ka ozy izay eto ny PMH hoe ilana ny fikaonan'ireo Manatanteraka fivoriana sy fikaonandony eo anivon'ny mpiaro-nizon'ny mpanjifa taon'izao ametraka ny lanjotra rehetra ahafana manao ny asa araka ny takiany vahoaka aminy. No mafisin'izy ireo teo anatrehan'izany fa manana zo fototra ny mpanjifa aneho ny heviny ankahalalahana. Mbola mipetraka ho ady hevitra hatramin'izao ny mahakasika ireo tolo-kevitra naroso ny mpanara-maso ny fividianana avy tamin'ny vondrona Eoropeanina izay tsy tanteraky ny fitondrana ankehitriny. Mampiteraka ady hevitra afaka ho anefa ny fanaovan'ny sionisty rery mifidy vaovao na ny ireo fonty Ravirazafy Mahena sy Andry Rakotomalala. Tsy misy efa-tsy ny fikoanantom-pirenena ihany no ahafahana mitady vahaolana manoloana ny krizy ara-politika misy eto Madagasikara. Ahafahana ihany koa mandinika ny mahakasika ny CENI izay rafitra mpikarakara ny fifidianana saingy mampia ihany maro noho izy akaiky ny mpitondra ary afaka manapa-kevitra samirery toy ny ataony amin'ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy. Dia be le zavatra efa nangatanay hoe ao anatin'io hoe firy vola ampiasain'ny kandida io ovay io lalàna amin'ny FNC io sokafy le hoe le misy compte ampiasain'ilay ataontsika hoe le ho an'le compte mpifidianana zany ho an'le anina apetraka l'izy nefa rehefa avy eo tsisy akory le ataontsika hoe fepetra raisina mety atao anatin'iny. Dia zay rariny zany raha ohatra hoe andao sokafana tena andehanana
anatin'ilay fikaonandrom-pirenena satria ao zany tena misy zavatra hoe resaka mahakasika momba ny fifidianana manokana andresana fa mety misy kosa mety mifanandrify kely an'izay raha ohatra ka hoe raisiko fanatovana ny rala zany zay efa nangataka foana hoe tsy ny seni zany ny tokony anao zany le hoe fanisana zany ny anjaran'ny seni zany de manariny manao hoe io marina misy lista azo ampiasaina io fanaraka amin'an'io fa ny olona manao ny lista de tokony misy rantsana na mety ataoko hoe sehatra anankiray mihitsy manao an'izany lista zany de avy eo amin'izay misy ny anjaran'ny seni fotsiny manao fa zao zany ny seni sady izy manao ny lista izy zany manao ny validation le lista sady juge parti ao anatin'io etsy ankilany nanamafy ny avy amin'ny firaisamon'ny-pirenena fa tokony tanterahana ireo tolo-kevitra fanovana narosony mpanaramaso ny fifidianana avy tamin'ny vondrony eoropeanina ary enina teny izao ny lesoka mba fifidianana madio mangarahara ary ekeny rehetra no isy amin'ny taona 3 ny communauté internationale zay niantoka ny vola imposé aminao zay zao aloha tsy tonga de tsy ho raisina fotsiny amin'le vahiny izy de anina fa eo efa nanaiky azy de tokony jerevanao zany hoe reto ny sosikevitra nalefany recommandation nalefany mety amin'ny firenena ve le izy sa tsy mety teny hitondra soan'ny firenena ve le recommandation arainy mijany eo amin'izay vaovaon'ny politika izay atrandry tsy azo hitovirana ny firosoana amin'ny fikoanandrom-pirenena hoy ny paitoekarena Jean-Jacques Ratsetson Androany nambarany fa efa tsy andohalika intsony ny ranombary ho an'ny firenena sy ny vahoaka malagasy fa efa nitenda kely mihitsy Germain Mejanary sy Andry Rakotomalala no mitatitra izay vaovao izay mbola tany misy fanjakana ihany ve eto sa izao ilay antsona hoe fanjakany roa no fanontaniana napetraka ny filohan'ny antoko FMI na ny fahefa vidino ilain'ny vahoaka malagasy androany ny vola nitahirim-pirenena ho an'ny fiahina ara-sosialy na ny CNAPS toa natao tantely afa-draotra ka ny tale jeneraly izay nahiditra pony vonjomaika aza atrinelana no nalaza fanampitsoahana any ivelany ny vola mena 40 kilao any anaty propanjakana manjavona vitavita ho azy anaovana resaka tsy mitombony dia navalo ny andro sy ny volana teo ny tantanana ny vola fanampina tamin'ny coronavirus manodidina ny 720 ariary betsaka ny tsy mangarahara saingy toa tsy misy ny fanjakana madio tanana tsy tetezonota no mitondra ny firenena ny solika ny jirama 4 sy 9 laritatra manjavona nisy nangalatra teo vitavita ho azy sy afamaina ny voaroiroy potika tanteraka ny firenena ankehitriny ary izany no tokony irosona amin'ny fikoanandrom-pirenena ho ihany ny nambarany satria efa tsy voafehy amin'ny fanjakana tsony ny tany de mila fifanantonana andohary ikeo andoha daholo de tenena hoe misy izay ve mety sa tsy mety fa io tsy mety raha vao tsy ao ny fitondram-panjakana zany hoe tsy maintsy eo zany ny olona avy any fanjakana ny fitondram-panjakana 250 000 nisy amin'ny fonctionnaire tsy ampy io tsy misy tany afaka mifehy administrativement le tany raha ohatra ka latsaky ny raisanjaton'ny ponina ny fonctionnaire tsy ampy 1% akory anisany fonctionnaire tsy afaka mifehy ny administration ny fanjakana mprovo lasa misy ny gasnet zany nge asany douane ka raha 250 000 zany ny fonctionnaire 528 millions 1 400 000 tokony mireko 1 150 000 fonctionnaire fanjakana aingana de aingana amin'ny sehatra rehetrarehetra fampianarana fahasalamana ny douane ny police ny hôpital sy ny rehetrarehetra mila mapity zay ny asa fa tsy ny olona mitady asa fa rehefa tonga amin'izay sehatra zay tsika de tsy isy ny dalo satria mahatonga amin'ny dalo nona izy tsy misy izy tsy misy sakafo izy de lasa mangalatra mavita mamono olona na politika na sosialy na toekarena na fanatanjahantena eny hatramin'ny fivavahana aza dia ahitana korotana sy zavatra ambony avokoa tsy adinkevitra intsony hoe misy krizy sa tsy ny fikaroam-baolana no maika fa raha hotazampotsiny na sanatria odintsita izao dia tena ho zavadoza na inona fifandirana sy ady tsy maintsy resaka ambony latabatra ihany no andamina ka inona ny tsy fampiresana deny zao sa ve efa miandry fahampotena goavana mihitsy vao iresaka raha zavaniaina natao anatin'ny efa taona izay kosa aloha dia ratsy noty ny mpitondra fanjakana ho iatrany ny nambarany lafanjavatra maro no voaresaka tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany anisan'ny novelabelarina tao anatin'izany ny kabary nataony filoam-pirenena tany New York mikasika ny tany fidirana an-tsekoly eto Madagasikara eo ihany koa ny firesahana ny fanavaozana ny lisy-pifidianana miala irary nombana sy Mano Randriamalala
Nisy ny fanambarany filoham-pirenena nandritra ny fandraisam-pitenena ny tany New York tamin'ny herinandro lasa teo, afa 700 isanjato ny tany fidirana an-tsekoly eto Madagasikara. Raha tsy ahivina nefa, namoaka isa ihany koa ny mahasovoan'ny UNICEF any an-toerana, afa 520 isanjato ny zaza malagasy any no mianatra ny amin'ny ambaratonga fototra ary 770 isanjato ny any amin'ny ambaratonga voalohany. Mandiso tanteraka ny vaovao miresaka ny laharan'i Madagasikara, navoaka ny indice de développement humain na ny IDH mikasika ny fampianarana sy ny fahasalamana eto an-toerana ihany koa izay voalaza. Na itsy ny vahiny fandaharana androany raha nilaza, afa-tsy manana tanjona, afa-tsy manatsara ny tena ny filoham-pirenena, afa-tsy te halala izay maharary ny vahoaka mihitsy. Le vahoaka malagasy ary padon'olona ohatran'ny hoe badraola sy tsy maininina. Ary fanana zao lainga tsara lahatra sy atao hoe information sy zava-misy tsy de marina loatra zao. Iteny izy hoe 146%. Raha 146% moa zany de apetraka aminy fantanina sy amin'ny misy ny fanabeazam-pirenena hoe 146% ohatra ataonareo référence mihoatra amin'inona le 146%. Amina sekoly anankiray izay efa homaninareo any zava-kansa amin'ny taux de scolarisation n'ankizy era Madagasikara. Aza fanana rainga le malagasy, tena mbala zao marina raha tena mpitondra fanjakana, raha tena filoham-pirenena tena milaza marina, mampandainga ary tena mpandainga tena voapirofo mihitsy ilay filoham-pirenena. Misy gazety anankiray miteny an'izany, menteur avéré. Amindreo ankizy mianatra koa misy mijery lainga ataondreto efa mijery koa hoe ha ohatran'izao koa zany nataona vao mahay mantany izy de mety laza filoham-pirenena na mety laza prime ministre any ohatran'izany. Satria l'exemple vient d'en haut de afa-baraka mihitsy hoe io indray raha tetaka amin'ny tena zao zay zao zay propagande tsy vitanety fa hatrany am-pitany. De aveo jeren'olona hoe janvier de marina nefa zao ary ny asovian'ny UNICEF tany ary navokany amin'ny chiffre mihitsy. Ive andangy amin'ny lehibeany, andangy secrétaire général ny Nations Unies tena amin'ny zavatra io. Ny resaka mikasika ny fisokafan'ny fanavaozana ny lisam-pifidianana amin'ny sabotsy oktobra ho avy izao ihany koa ity solombavambahoaka ity. Nambarany fa mofopofona labato-jady ireo dingana isan-karazany ataon'ny fitondrana sy ny seni. Tokony efa tamin'ny taondasa hoy ny voalazany no efa tokony niomana tamin'io resaka refront io ny seni. Fa maninona moa no tsy maintsy ho fenona dimy hetsy sy telo tapitrisa nisan'ny mpifidy amin'izao fotoana izao. Satria ve 27 millions ny isan'ny vahoaka malagasy dia terena manta be amin'izao fotsiny hoe tsy maintsy ny atsasany zany no atao mpifidy. Fa mijery koa zany senia amin'izao fotoana izao hoe aiza daholo misy an'ireto olona 10 hetsy telo arivo napetraka ireto petraka amin'izay ny bro mpifidianana manampy an'ilay bro fifidianana efa misy amin'izao fotoana izao. Zay bro fifidianana mety ho tonga amin'ny mpanohatra ary bro fifidianana mety tonga ny mpanara-maso. Any amin'ny bro any efa misy an'izany dia petatondro be dia be. Ny anarana zany hoe petatondro ao satria manino zay le amin'ity le resaka jugement supplétif ty. Olona maro tsy hay anao soni, olona maro anao iksa amin'ny resaka karapanondro de tonga de alefa re amin'ny lisam-pifidianana. Rehefa miara-miasa amin'ny fokotany izy amin'ny zavatra zay satria zay ny londreo sefo-pokotany zao fotoana seni dia zao lazaka va de miara fotsiny hoe modasaina amin'ny teny dolo la rehetrarehetra ty hoe zao va de vanao io hoe lafim-baovao afa kosa indray dia manjaka ny baranandry fitantanana ny volam-panjakana eto Madagasikara ny orinasa JIRAMA araky ny Germain Menjanary sy Trerako. Raha ny fanazavany ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola dia efa lanin'ny JIRAMA ilay 500 miliara ariary ho fanampiana azy voasoratra tao anatin'ny lalàna nasipanitsiana momba ny teti-bolam-panjakana 2024 na ny LFR 2022. Ny fiandohan'ny volana aogositra nanomboka vola io. Nandoafan'ny volana ireo mpamatsy herinaratra tsy miankina, nanamboarana mil na ny groupe sy ny transfo ary ny vidianana solika no nampiasana io vola io raha ny fanazavana. Tsy mipaka any amin'ny mpanjifa ny vokatry ny fanampiana izay natao io, hoy kosa ny mpaneho hevitra. Ao anatin'ny
subvention reny koa misy olo-mihitsy misitraka sy mahita tombontsoa amin'ireny lafiny na ny mpitondra fanjakana na ny mpitantana ambony vitsivitsy ao amin'ny orinasa jiramatrany ary ilay orinasa ho potika mba hitohizana izay ilay tombontsoa izay. Fa ny tena manahirana koa anatin'izay dia misy karazan'olona mihitsy ao anatin'izany ny mpitondra fanjakana ohatran'ny manao izay amotehana tsikelikely an'ilay orinasa jirama mba hanamora an'ilay privatisation raha izay azo iresahana azy satria tsara foana ny mamerina orinasa jirama dia tafiditra ao anatin'ireo orinasa mpanjakana, tafiditra tao anatin'ilay programme d'ajustement structurel ta fotoan'androny, izany hoe tafiditra ao anatin'ireo orinasa tokony hisitahan'ny fanjakana sahala amin'ireny banky sy ny solima reny. Izany mbola ao anatiny hoe eo am-pelatana ny fitondrana ny orinasa jirama nefa hitantsika mipotika ilay izy ka ho anay izany izay ihany ny vahaolana amin'io mila raisitsika aranana zato io ary ny teknisianina ao amin'ny jirama nge betsaka no manana vahaolana makasika hoe fa noho izay ilay tiana olombitsy fifehezana na figejana olombitsy ny orinasa jirama sy ny vahiny vitsy an'izay satria misy vahiny koa mahita tombony amin'io sy ny malagasy firapetsapetsa aminy amin'ny alalan'ireny hoe famatsiana ny solika ny resaka famatsiana gropy ny orinasa jirama reny ka eto izany zay miantso isainy fieritreretany vahaolana angetsiky efa nyteny zay soliky ny olan'io orinasa jirama io zay ny olanao amin'io ny akoatran'izay resabe. Raha ny vaovao azo dia mahatratra 1.5 miliara ariary ny fanodinana volam-panjakana voatsiriky ny IGE na ny inspection générale de l'État nanomboka ny volana janoary ka hatramin'ny volana aogositra 2024 teo. Fitsirihana izay natao teny amin'ny ministera ny sampandraram-panjakana eto amintsika feiny barana ny fampiasana ny volam-bahoaka eto amintsika ankehitriny. Vaovao ny trangam-piarahamonina nanjavona tao anatin'ny indray-pimaso ny fiariana antonany maro vokatry ny aitrano ny setetsi namontana ho maliana toeram-pivarotana azo ho totony afo tombalana hatrany amin'ny 520 tapitrisa ariary ny fahavoazana ho an'ny faritra iray ankoatra ireo tsy voatanisa fanadiadiana. Tahaka izao sisan'ny hafarany ity trano fivarotana-kazo eto namontana ity lasa laveno any ankamaroany entana namidy tsy nisy ny azo noraisina sy nampiasany intsony. Saika halalovan'ny afo avokoa ny azo rehetra tao amin'ilay tsena izay tena vomafy ankoatra ny milina lehibe iray tsy voatanisa intsony efa tiantoka hoy ny renim-pianakaviana tompo-tsena. Tsena mpifanolobodirindrina amin'ny ihany koa ny olona sibara tamin'izany mba tapitrisany maro ny fahavoazana nateraky ny afo. Ity tsena ity izay mamelona fianakaviana maro ka mpisy fiatraikany goavana amin'ny fiarian'izy ireo raha ny fanazavana. Rivotan'ny afo rehetra daholo dia tetsy amin'ilay angara moa izany efa potika misy azo betsabetsaka ihany teo. Tsisy azo ny raisana intsony rehefa rehetra velambela tsy nahazo ny tany amasinina aloha izany izy fa le reto. Zay mpivarotra misy ny dokera dia misy fiatraikany daholo zany ny zavatra rehetra amin'ny fivelomana. Mpiasa ny ato olona firy mivelomin'ny masinina tsisy azo ndraisina fa lasa lavianao ambadika moa izy fanasiana fefy io. Reo hita amin'ny maso reo zao efa betsabetsaka any reo akoatrany ao anatiny io fa le zany hoe akoatrany tena tsy fantatra akoatran'ny motera samay zany 15 millions eo zao no ohatrany hoe pepre nefa mbola misy akoatra fa tena anjerena satria le masinina rehetrarehetra may daholo tao le masinina tsy masinina volant mano apakatsofa fa le volant masinina fanaovana avoaka sy ampidirina le tao anatin'ny birao. Alina tokony ho tamin'ny fitoratany hoano ny trangany ny famaizana efa namonjy fodina avokoa no naharainy antso ny mpivarotra fa main-tsena tsy nisy azo natao intsony ny fanazavana izy ireo. Ny fokony olona sy ny sampana mpamonjy voina no niarany salata amin'ny famonona ny afo voafeta ao anatin'ny fotoana foy izany ka tsy nihitatra teo amin'ny manodidina. Tsy fantatra mazavatra eto no tena antony tarika ity loza ity miandry ny valin'ny fanadiadiana ataony tompona andraikitra ny rehetra. Fanamoaka ny vokatry ny fanadiadiana natao teto Madagasikara momba ny mira lenta sy ny zony ankizy ny afrobarometer ny vohitra nandritra izany fa mbola lavitra nezaka kamitaky ny fandraisana andraikitry ny rehetra fanadiadiana eo amin'ny sariny Mathieu Princy. Voapirofo araka ny valin'ny fanadiadiana nataon'ny afrobarometer fa tsy mitombina ary mila izaka goavana ny fampanajana ny zony ankizy eto Madagasikara. Ny hevitra ny 20% ny malagasy tamin'ireo 200 nanaovana fanadiadiana fa azo ekena indraindray na azo ekena foana ny fanasaziany iray aman-dreny izanany amin'ny fampiasana hery arabatana. Nanamafy ny ankabeaza ny olom-pirenena fa tsy dia olana mahazatra ny herisetra sy ny fanaovana tsinitsino ny ankizy.
mila petraka amin'ny toerana sazy azy ary mendrika ho tohanana amin'ny endriny maro lafy ny ankizy manana fahasembanana sy olana ara-tsaina. Dia mihevitra ny ankamaroan'ny malagasy fa azo ekena indraindray ary azo ekena foana zany ny fanasazian'iray aman-dreny amin'ny zanany amin'ny fampiasana ara-batana. Tohanan'ireo mponina eny ambanivohitra izay hevitra izay any ankamaroany dia ireo tsy dia nahita fianarana ary ny vehivavy. Ny valiny manaraka dia hoe malagasy maherin'ny enina amin'ny folo no milaza fa matetika na tena mitranga matetika tsy fianarana ankizy any ampianarana amin'ny taona tokony fandehanany mandeha mianatra any an-tsekoly. Dia ny valiny fahatelo manaraka dia hoe hoan'ny mpaefatra ireo namaly ny fantanianay zany dia matetika na tena mitranga matetika fisiany ankizy hiaran'ny vono herisetra na fanaovana tsinitsinina amin'ny fiarahamonina misy azy ireo. Ny valiny faefatra hitanay dia hoe malagasy 9 no manaiky fa afaka mahazo ny fanampiana rehetra izay ilainy ny ankizy manana fahasembanana sy ny hoe ankizy hiarany sy ny herisetra. Isan'ireo nanaovana fanadihadiana manokana ihany koa tamin'ny tindray mitoraka ity ny mahakasika ny mira lenta ny vohitra tamin'izany fa mbola maro ny olana. Tsy fapian'ny vehivavy ny tana andraikitra ambony ny tsy fitovian'ny fahafahana na ny karama misehatra ny asa ary ny herisetra ny fototra amin'ny mahalasy ny mahavavy. Ireo zany ny olana telo hitangeda be. Tamazotra manerana ny Afrika ny Afrobarometer manao ny asa fikarohana amin'ny alalany fitsapakevitra amoana ny totanisa azo antoka mikasika ny fomba fijery ny afrikana ny demokrasia ny fitantanana ary ny kalitao-piainana. Fanadihadiana andriany valo no efa vita tamin'ny firenena 7 hatramin'ny taona 7 ny taona 5 7 13 12 ary 12 no nisy fanadihadiana natao teto Madagasikara. Ny volana aprily hatramin'ny May 12 dia misy 400 ny fanadihadiana natao tamin'ny olon-dehibe malagasy mikasika ny mira lenta sy ny zony ankizy eto Madagasikara ka nahazoana ireo vokatra ireo tamin'ny alalan'ny Coef Resources. Mijano amin'ny fampahafantarana natotanisa ny asa natao saingy mitaky ny fandraisana andraikitry rehetra no ahafahana manarina ny lesoka rehetra hita nandritra izany. Pejiny fanatanjahantena kosa indray resy ny bareny Madagasikara tamin'ny 7 i Seychelles tao anatin'ny fifantsana ny CAN U23 eo amin'ny taranja baolina kitra tafakatra amin'ny dingana faharoa ny ekipam-pirenena malagasy no izay fandresena izay. Ravirazafimaina sy Manu Randriamalala. Tafakatra amin'ny dingana manaraka amin'ny fiadiana ny amboarany Afrika ho an'ny sokajy latsaky ny 13 taona ny bareny Madagasikara no mitsanona tamin'ny 7 tolakandro tetsy amin'ny kianjabeny Barea ny pirate avy any Seychelles. Ry zareo Seychelles no nampiditra ny baolina voalohany teo minitra faha-4. Tsy natra nefa izany tompony ho an'ny Seychelles izany satria teo minitra faha-7 nitovy ny isa ho an'ny Madagasikara sy Seychelles. Mbola nampiany Aladari indray ny elanelana teo minitra faha-12 dia nisesy ny baolina tafiditra tamin'ny alalan'ny Arnaud Sir Claude Voamba. Nazava fandresen'ny Barea latsaky ny 13 taona 7-1 tamin'ny lalo mandroso dia efa nomotsaniny tamin'ny isa 10 no ohatra ireto pirate Seychelles ireto ary dia izao no porofony Barea zandrin'izao fa sarotra zaina ny bareny Madagasikara. Ny ekipa Namibia na Angola na Cameroun no miandry ny Barea latsaky ny 13 taona. Kolotsaina no tontosaina tetsy amin'ny IKM na ny ivitoerany kolotsaina malagasy Antsahavola Androany ny fanehoana ny fanorotsifin-kambana amin'ny endriny numerika natao nateran-tany malagasy iray. Tanjona hoy ny fanazavany mba ahafahana maneho ny kolotsaina malagasy any amin'ny firenena afaka antony namoronana izany. Avitra Soljabe sy Mathieu Presi. Ny fanorona dia lalao nataon'ny malagasy indrindra fa ny lehilahy izay anarana fitantanana. Misy karazany maro ny fanorona hita izay lalaovina fa isan'ny tena namarika ny tantaran'ny fanorotsivy. Kolotsaina nanamarika ny teto afovoantany manokana na dia nisy aza ireo milalao izany any amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Efa ny taona 1900 tany ho any no nisy ny fanorotsivy teto Antananarivo ary ankehitriny dia nisy ny fanatsarana izay natao tsy miala amin'ny fototra na izy azy. Nataon'ny mpikarika sady mpitia kolotsaina iray ka nanomezana anarana hoe fanorotsifin-kambana. Natao numerika ity haren-tsaina ity mba ho afaka hivelatra maneran-tany. Ny lalan-tsaina zany dia mijanona ihany hoe ny haren-tsaina malagasy ny fisainana malagasy ihany izy ity tsy anaovana loka izy ity fa
fankasitrahana kosa ho an'izay tompon-daka no azo atao satria isan'ny haren-tsaina io dia izao zany nataoko zany dia hoe famelomana ny haren-tsaina mba ho ataontsika ho azo afaka avelona antsika malagasy mba eritreretin'ny olona mba hoe ho ananan'ny olona ena maso tahotra sika raha vao mivoaka any ivelan'ny Madagasikara. Lalao izay nitaiza ny anarana sy nandrandrana ny fiainana ny fanorona raha ny fanazavana rarany raha omendanja sy tohana ny kolotsaina ho an'ny fanorona manokana dia efa miamahazo sehatra izany amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny fanorona io daholo ny lalam-piainan'ny malagasy ray manontolo manomboka ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra ary ny fahavelomana ka hatramin'ny fahafatesana satria manomboka io fanorona io dia misy ny antsoina hoe ady. Dia rehefa miady amin'ny fiainana izy ka resy anady izy dia misy ilay antsoina hoe vela ary izay amintsika gasy ny tsy afabela dia anisan'ny tena karazana kizo ho an'ny fiainana mihitsy raha tsy afabela teo amin'ny fiainantsika. Zay zany natonga ny malagasy tena nitaiza izany antsoina hoe fahiny zany dia nitaizana tao anatin'ny fanorona mihitsy ny malagasy ka anisan'izay programanay zay zany ny amoazanay an'io fanorona io amin'izao fotoana. Ny fanoro-tsivy dia misy karazany roa dia ny fanosika sy ny katrotoa. Nomena laka kokoa ny fanosika ho an'ity fanorona numerika ity. Izany hoe mila manenjika isa betsaka ny mpilalao izay manana elanelana isa 500 voalohany na isa 700 no maharesy. Haren-tsaina, vaka sy fihizina no azo amaritana ny fanorona na misy azy ireo endrika fanorona hafa any amin'ny firenena hafa dia tazana fa manana ny mampiavaka azy ity kolotsaina ity. Tsy aivina fa hita tamin'ireo azo nanorenina ny fiangonana tao Jerosalema ny sorotry ny fanoro-tsivy. Maresaka avy any ivelany mitoy ny fihetsiketsihana ny Iran taoriny nafatesana tovovavy iray. Tao anatin'ny 10 andro izao mahery ny 70 ireo namony ainy ary 100 ireo voasambotra tany an-toerana. Ravorazafy mahena no ny fanadihadiana eo amin'ny sary sy rindran-tsary ny Mano Randriamalala. Miakatra isan'andro ny isan'ireo namony ainy noho ny fihetsiketsihana ny ambitandro filaminana sy ny olona ny Iran. 70 namony ainy 200 mahery no voasambotry ny polisy irananina tao anatin'ny 10 andro. Manameloka ny fihetsika tao amin'ny tandro filaminana ny fanjakana Frantsay noho izany nilaza ny anasaziny tompon'andraikitra kosa i Kanada. Miray feo amin'ny olona rehetra maneran-tany izahay ary mangataka ny fanjakana iraniana iain'ny mponina ary anatsahatra ny fanagezana ataony hoy ny Praiministra Kanadiana. Itsankilany nazo fiantsona ny Alemaina ny masiovo iraniana any toerana. Omaly nanambara ihany koa ny vondrony Eoropeana fa nioatra ny fefy ny fampiasana mpitandro filaminana any Iran. Nidiry ireo vehivavy nandray anjara tamin'ny fihetsiketsehana kosa izay voasambotra ny Kamarony ny vondrona Eoropeana. Ankoatra nafatesan'ilay tovovavy 12 taona, antony mahatonga ny fihetsiketsehana ny toerana ihany koa ny krizy ara-toekarena. Mankasitraka fiainana tao amin'ny kilasy tongovavy nanaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao teto amin'ny onjam-peo NBS tamin'ity alina ity aza misaraka amin'ity fahitalavitra ity mbola marobe ireo fandarana rainao ariana izao fampahalalam-baovao izao eo ny fandarana ahoana marina sy ny Global News ny horonan-tsary indray miseho atolotry ny fahitalavitra amin'ity alina ity dia nitondra ny lohateny hoe Crazy Kung Fu mametraka ny mandra-pitafindray ary tony kilasy tongovavy.